Positif attitude zegny, le toe-tsaigny positif zegny, donc zegny izy ka vôgnona anao zao ty zegny, atokisako mangala plasy tsara zegny, aveo zegny izy ka mbola sambany anao agnatin'ny programme kara ty zegny, aza adigno mi-s'abonner, aveo activer notification-nao fôtony zah zegny toujours mirasa fô amin'ny video zegny mimo- mi-motiver antsika zegny mba hisian'ny hafaliagna bebe kokoa zegny, ça fait aminakahy manôkana zegny, izy koa anao zegny na dia manam-bôla tsy ampy fitiavagna, na dia manam-bôla nefa tsy faly, karaha tsy dia izy loatra zegny raha zegny aminahy, donc zegny positive attitude zegny raha andezaviantsika eto zegny, donc zegny fa ataoko fa vognonao zegny anao mipetraka tsara zegny, izy ka pare anao commenter ambany ao let's go ambany ao commenter hoe let's go fa izy zegny antsika, voalohany zegny tsara alainao onony fa anjaranao zegny mi-créer hafaliagna amy vatategnanao zegny, anjaranao mizahazaha zao ty zegny mi-créer hafaliagna amin'ny vatategnanao zegny, ça fait mety maro zegny tany omboanao, mety maro raha tsaboinao nefa mahita olo faly fô anao nefa anao tsy faly, donc zegny tokony ho hainao zegny ino raha mahatsara anao, donc zegny agnatin'ny positif attitude zegny tokony raha telo zegny raha ho tsapanao manomboka zao ty zegny, raha telo tokony ho tsapanao manomboka zao ty zegny, donc zegny voalohany ino raha tsaboinao zegny, raha tsaboinao zegny ino raha tsaboinao, ça fait ny raha tsaboinao zegny hitarika hafaliagna aminao na koa hoe tsy hitarika hafaliagna aminao, igny zegny tokony azonao ny hoe ino ma ny raha fitsaboeko zegny, zay zegny mahatonga anao zegny hipetraka tsa- hatrany ny positif attitude zegny, fomba fisaignana hafakely zegny positif zegny. Ny faharoe zegny ny raha tsapanao ary eo mihitsy zegny ny tegna important raha ohatra ka antsika zao ty zegny hikoragna manifestation, ny raha tsapanao zegny feeling, ôhatra amin'ny andro zao ty zegny manintsy na koa hoe lera amin'ny andro mafana, tsapanao zegny izy amy fotoagna zay, donc zegny izy ka anao mizahazaha zao ty zegny mahatsapa hoe tsy faly ataoko fa fotoagna zegny zao ty ampifalifalianao vatagnanao, agnanaovanao raha tianao zegny. Fahatelo farany zegny ny fomba fandinihagnanao zegny, fomba fandinihagnanao, ataoko fa hitanao zegny sary avy afara ary hoe amin'ny sary afaranakahy ary, sarin'ny raha ty zegny izy ty, donc zegny arakaraka ny sary apetrakanao ato zegny ahatonga anao ho faly na tsy ho faly zegny, donc zegny ino raha dinihinao Izy ka vita zegny video ataoko zao ty, ino zegny raha dinihinao izy ka fa vita zegny video ataoko zao ty zao, donc zegny amintiniko raha jiaby novolaniko teo igny zegny, ilainao zegny ny savane Diego zegny, ilainao savane Diego, ça fait na mbola tsisy raha kamôgny zegny anao zao ty, tsisy raha harapaka, tsisy vôla agnaty paosinao, izy ka misy ôlo mikoragna aminao tokony hoe mivôlagna ça va fô zegny anao, tokony mivôlagna ça va fô zegny anao, ça fait plus que anao zegny mi-creer ilay feeling avy agnatin'ny aigninao agny zegny ary zay zegny natao hoe God power, that is God power, you know what I mean, do you know what I mean, that is God power. Izy koa anao zegny mi-creer le feeling zegny avy agnatin'ny vatagnanao agny zegny, maharegny à l'aise anao, maharegny faly anao, ary zay zegny le ilantsika le déclaration zegny, zay zegny le ilantsika hoe all praise to most highest God is the greatest, you know what I mean, zay zegny le ilantsika izy zegny, plus que anao zegny mi-creer raha raiky, mitsabo raha raiky, mahatsapa raha raiky zegny, Mahay tsara zegny fiaignananao fotoana donc zegny izy ka tianao ho tsara zegny fiaignananao atokisako anao angalangala ologno amy raha jiaby novolaniko teo igny aza adigna fa za zegny mambela lien fo ambany ao lien ho an'i Wesley Bila Dala Virgin ambany ao zegny lien zegny de entinao zegny hi-manifester raha tadiavinao tsa- jiaby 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 tsy haiko zegny na vady raha tadiavinao na asa raha tadiavinao na zanaka raha tadiavinao donc zegny Ilay ambanao zegny atokisako fô hampalakilaky anao aminazy zegny, fa kanefa bôka ambesa bôka ambesa, fa kanefa tsara mba ho fantatranao zegny ny teny anglais minimum tsara koa zegny anao ahay tenin'anglais na soit izy ka mbola tsy mahay tenin'anglais zegny anao mandeha amy google. Translator, mandeha amy Google Translator agny zegny anao mi-translater le raha koragniny, na soit izy ka tsy voa-translatenao amy Google Translator zegny magnantogna olo araiky magnontany anao hoe ino ma raha azavain'ny olo ty, atokisako fa Wesley zegny mampianatra zah izy, aveo zegny zah koa zegny maregny faly bebe kokoa zegny zah isan'andro avy nianatra aminazy ke navy navy koa zegny zah zao ty mirasa aminao sa fe farany zegny tegna farany izy koa zegny anao tsy tia mirasa, izy koa anao tsy tia mirasa, aveo izy koa anao koa zegny tsy dia mahay mivarotro zegny mety tsy ho tonga amin'ny tanjogno tegna tianao zegny anao sa fe ny hafaliagna zegny ny firasanao raha raiky amin'olo matetiky magnapetraka le hafaliagna maharitry f'indrindra zegny ny tegna hoe contribution zegny, contribution contribution brings you are on the fulfilment, I think you got all what I've saying, amy magnaraka tsy misimisy mbala niavanao tery ty tany zegny ty, veloma tompoko.